Ajantsika teo aloha ny resaka raharaha mahavoasarengotrandra matoky lodina raha zay mamonjy iny fa sehatra marany koa nyroso tamin'ny hetsika ho fanoerana ny fakanan-kery ny eto amintsika izay hita tokoa fa nahazovahana tato ato tetsy amin'ny parkina lycée français tetsy Ambatobe izy ireo nanatanteraka ny hetsika tsy nitsahatra mandefa antso amin'ny fitondram-panjakana malagasy izy ireo amin'ny fijerena akaiky ity tranga ity raha toa ka ilainareo izy ireo ny famonezan-tanana amin'ny fitondrana frantsay de kiny izy ireo ihany koa izany ho ny hatrany ny fanazavany aoka izay ny fakanan-keriny io kosa no nambaran'ireo ray aman-dreny mpianatra ny fivondronany ray aman-drenyny mpianatra manera-tany ny filoalevitry ny filakevitra consulaira ny frantsais de madagasikara nandritra ny sitinina no tanterahan'izy ireo tetsy amin'ny parkinna lycée français ambatobe io maraina io mangataka ny andraisan'ny fanjakana malagasy an-tanana sy ny tompony andraikitra ny filaminana mba hijera akaiky ny zava-misy indrindra amin'ny resaka fakanan-keriny izay mahazovahana amin'izao ary manainga ihany koa ny fitondrana frantsay anampy sy hitondra fanadihadiana mahakasika ity raharaha fakanan-keriny ity. Nous sommes réunis aujourd'hui rassemblés sur ce parking pour montrer notre solidarité à l'égard de Firoz Nourbaï et de sa famille. C'est vers lui d'abord que vont nos pensées. Mangataka ny amoana ny avany ny fianakaviany Firoz Nourbaï. Nanambarany koa izy ireo fa tsy afaka miresaka amin'ny ray aman-dreniny tena renan-keriny ity izy ireo nanompoka tamin'ny fakanan-keriny ary tsy mahalala ny zava-misy. Zay tsy de mahafantatra nina aloha fa zay miandry fotsina le zazakely tena 16 ans izy de andrasanay fotsina zay aloha tsy de miditra loatra parce que fianakaviany akaiky ny tena miresaka amin'zareo de zay aloha tsy de mahafantatra nininy fa zay miaraka fotsina manao solidarité aty ho azonay ke zanakinay mba alevany avelanyzalahy hivoaka aingana zay fotsiny mba tadiavy. Ireo teratany vahiny antsakilany mangataka ny tokony hijerena akaiky ny resaka fiarovana azy ireo eto Madagasikara ary nanamafy izy ireo fa tokony hijerena tahaka ireo malagasy satria efa teraka teto Madagasikara. Zay malagasy fa zay tsy karana zay malagasy zay tokony mahazo droit otan'ny malagasy de tokony asan'ny fanjakana ny asan'ny sécurité ny asan'ny autorité tokony mba mitady ina ny olana tokony tadiavina le olana ahoana foana ny teneny gazety ke karana ny ambadika ny gasy ny ambadika ny otan'izany ny ambadika tsy io resaka io resaka kidnapping ho any zazakely na 16 ans de io tokony mba nieritseretsy ny fanjakana ny eritseretsy ny autorité lokala ina no atao ho an'ny zay ne tsy resaka indien no tadiavany sécurité zay malagasy. Raha tsy ahivina dia ireo teratany karana no tena lasiba hatramin'ny resaka fakanan-keriny eto Madagasikara hatramin'ny taona folo sy roa arivo dia fakanan-keriny hatramin'ny sivy folo isany no nitranga teto amintsika.